Bijouterie Santia, mi vite vous la mène. Manuel Chano, mi le JT. Spaghetti Francia, ça fait de goût, ça fait d'insika. Si pays rat plaise. Préservatif lubrifié en latex pour hommes, plaise. Manuel Chanao, le JT. Dynamique, ne t'arrête jamais. Dynamique, de l'énergie à boire, vous présente le JT. Sardine trésor. Manuel Chanao, le JT, mais avec un sardine trésor. Amletique, du bonjour, je suis Tika Diab, Manuel Chano ni le JT. Bonjour. Couche slippers, couche à qui ça? Manuel Chano ni le JT. Bijouterie, vite vous la mail. Tu gavas malaga en galère si tara la lande à mon premier étage. Bonne Manuel Chano ni le JT. Soyez douce et parfumée avec Sahara en regardant le JT. Telma, sa fit que numéro 1 Malagas, Manuel Chawanaou. Merhaba tsikereta tonga soato anatin'ny logité amin'izao zoma fa 28 ny volana aprily izao hiretony loateny miandratsika ato anatin'ny tapany voalohany. Nampangainireo mpanolotsaina ho nandika lalana ny ben'ny tanàna n'Antananarivo renivohitra, lalao ravalomanana androany. Eo misehatry ny firotsahana ho pilatsaka an-tsitrapo dia efa mihoatra ny 300,000 amin'izao fotoana izao ny piscore izay niasa teto Madagasikara. Mikasa anatanteraka fivorimbe iraisam-pirenena kosa ny fikambanamben'ny silamo eto Madagasikara raha toa ka tonga amin'ny fanakatonana ireo sekoly silamo ny eo anivon'ny ministera. Eo amin'ireo maresaka iraisam-pirenena dia ity trangana izay niseho teo anivon'ny antenimiera tao Macedoana ity no entina amintsika ao anatin'ny vaovao iraisam-pirenena. Eo amin'ny fanatanjahantena dia raraka tamin'ny ampahefadalana androany ezika izay tompon-dakafarany tamin'ny sokajy lehilahy. Ampifaliana no hitsidiana ny tokantranonao amin'izao takariva izao, asainy ampanajana ny koanao anaraka ny fampalalam-baovao hatramin'ny farany. Tsara farany no hiaraka amintsika ao anatin'ny tapany faharoa ary iresaka ny tosika, iresaka ho ianao sy hafakely ihany koa isika. Ao anatin'izay tapany faharoa izay, tapany voalohany kosa hitondranay sisony andrehan'ny irina amintsika ny vaovao. Eo amin'ny vaovao sosialy. Saika isan-taona dia misy hatrany fitokonana izay ataon'ireo mpirakitra raha eo anivon'ny fitsarana manerana ny nosy. Atreto tsy mbola nisy ny valiny izay fitakiana izay nataon'izy ireo raha nanambaran'izy ireo nanambarany teo anivon'ny sendika. Nanome fepotoana ho an'ny ministera ny fitsarana indray izy ireo manomboka androany. Raha tsy misy mivaly izany dia miroso amin'ny fitokonana indray ireo mpirakitra raha eo anivon'ny fitsarana. Araka ny tatitra izay nataon'izy ireo tamin'ny miora miaron-jatovo sy Stefan Rakotomalala androany. Hatramin'ny 25 ny volana May ny fepotoana nomen'ny mpirakitra rahan'ny fitsarana, amalian'ny fanjakana ny fitakiana izy ireo. Tapaka izany nandritra ny fivorimbe ara-potoanan'ireo mpirakitra rahan'ny fitsarana rehetra manerana nosy androany dia tsy anosy. Isan'ny teboka lehibe takian'ireo mpirakitra rahan'ny fitsarana ny siny antsoina hoe versement na ilay fampiakarana ireo mpirakitra raha ho amin'ny toerana ambonimbony araka ny maripahaizana sy ny traikefa ananany. Lavin'izy ireo kosa ny siny fifaninanana izay atolotry ny eo anivon'ny ministera ny fitsarana. Mandrangaranga moa ny fitondram-panjakana fa hiditra hatrany amin'le concours izay nefa mivazisitra hatrany ihany koa eo anatrehan'ny fanjakana fa ny versement mandeha alohan'ny concours. Raha ohatra koa miziriziry ny fanjakana mivoaka alohan'ny 26 mai io ny avis de concours dia tonga ihany koa izahay
hanakana an'izany. Raha tsy nanaiky izay fangatahany mpirakitra raha izay ny ao anivon'ny ministeran'ny fitsarana dia hiverina amin'ny fitokonana indray ireto mpirakitra raha ireto raha ny fanazavana. Nahitana solotenan'ny mpirakitra raha avy ao anivon'ny faritra tonga nanatrika izao fivoriam-by ara-potoanan'izy ireo izao. Fanisany kosa ny olana izay anivon'ny kaomina Antananarivo renivohitra. Nanatanteraka valandresaka ho an'ny mpanao gazety tokoa io atoandro ireo mpanolontsaina izay mpanohitra eo anivon'ny fiadidiana ny tananan' Antananarivo renivohitra. Nanazava sy namotsipotsitra izy ireo ny tsy mety amin'ny fitantanana eo anivon'ny CUA. Nanatrika izany ihany koa moandro any Iandralaina Andriamasy sy Zora Andriatsalama ary mamitina amintsika ny zava-nitranga teny antoerana. No itsiny ireto mpanolontsaina mpanohitra eo anivon'ny fiadidiana ny tananan' Antananarivo renivohitra ireto ny fandikan-dalàna. Nataon'ireo mpitantana ny tanàna nandritry ny fivoriam-be ara-potoan'izy ireo tena milampanytanàna tamin'ny herinandro ity. Nodikainy be ny tanàna ny 580 ny volavolan-dalàna laharana fa 4.5 tsipika 20 izay milaza ny tokony hanaovan'ny mpanatanteraka tatitra mazava mikasika ireo fitantanana ara-tetika asa ara-bola ara-pitantanana ny tanàna mandritry ny fivoriam-be ara-potoana voalohany toy izao. Raha vakina ihany ty lazaina fa rapport spesialy ity a dia fitanisany izy ity. Lazaina fa zava-bita nandritry ny taona 2016 dia chantionany vitsivitsy fotsiny no raisiko aminareo ary mampiady be mihitsy le izy identification des implantations illicites dia nasiana annotation hoe aizavy ireo implantation illicite. Ato anatin'le rapport moa tsisy précision hoe rehefa avy a ny liste ny implantation illicite zay vao identifientsika tamin'ny taona 2016 na koary a ny isany faharoa. Ao anatin'ity rapport spécialité dia milaza izy fa nanao rénovation ana bâtiment communaux arrondissement EPP nanamboatra ihany koa lalakely nanamboatra couvre dalle nanamboatra bibus aizany a any amin'ny fokotaninina EPP aiza ary indrindraindrindra otrinna. Everiny reto mpanolontsaina mpanohitra reto fanafenana kolikoly na tsy fahaiza mitantana izany satria saritsarina tatitra no nozaraina tamin'izy ireo izay tsy narahana fanazavana akory. Noho izany dia miantso ny IGE na ny inspection générale de l'état izy ireo mba hanao fanadidiana no ivon'ny fiadidiana tanàna Antananarivo. Eto aho manakahoatra indray mbola manatsidika ary manamafy ilaina ny idina ny IGE ao amin'ny tanànana Antananarivo hatrany amin'ny fokotany ny arrondissement ny tsena ny zipark satria ny lalàna dia milaza hoe ny organisme rattaché rehetra dia tokony nameanay le rapport a spécial détaillé financier nefa ny tsy misy an'izany ato anatin'ity rapport ity. Ankoatra ireo dia nanambaro ho tsiraitsikombakomba amin'ireo mpitantana ihany koa ireo mpanohitra amin'ny fakana ny ambaro ho tany kommunea eny Akorondrano ambiny avy nanamboarana ny boulevard de l'Europe. Nokian'izy ireo ihany koa ny resaka lanterna vaovao izay tsy andraisany taxi sy ny kommunea na dia ariary aza. Le maromaro ny vaovao sosialy miandry antsika orin'ilay dokam-barotra fo ireto. Mito ny vaovao atao anatin'ny tapany voalohany le JT eo amin'ny fifandraisan'i Madagasikara sy Etats-Unis. Efa mihoatra ny 300,000 amin'izao fotoana izao ny isan'ireo Peace Corps niasa teto Madagasikara nanomboka ny taona 850,000. Ankoatra ny lafiny fanabeazana sy atrasa ilofosana izy ireo ihany koa ny resaka fambolena sy ny fahasalamana. Nanao fianianana moandroany teny amin'ny trano masoivon'ny Etats-Unis ireo Peace Corps vaovao ary anisany nanatrika izany ihany koa miaro Soro Joravaka sy Anja Rakotonoray. Miala tsina raha mandray fitenena. Eto anononareo ny tanako tsy zokiny aho fazandrinina dia misy volombava aza ary jiray amandreny fazanaka. Miampy ireo vaovao 70 vao nahavita fianianana tafiakatra 70 mahery ny mpilatsaka tsitrapo avy amin'ny Peace Corps eto Madagasikara. Maharitra 2 taona no hiasan'izy ireo amin'ny lafiny fambolena sy ny fahasalamana. Saingy milohan'izay, misy ny fiofanana mandritra ny 100 herinandro hianaran'izy ireo manokana ny fomba sy ny teny malagasy. Ah, Ismael tanarako. Fa amin'ny androy, simake. Simake. Eka. Ho miasa volontera fambolena manana experience fambolekazo.
mety satria androy tsisy vary, satria tsisy rano. Faritra nanitarana manokana ny fiaramiasa ny faritra androy amin'ny tindry amin'ny torakity ka tsy mijanona amin'ny fanabeazana intsony ny fandaranasa fa miompana amin'ny fambolena sy ny fiompiana isorohana ny tsy fanjarin-tsakafo any an-toerana. Raha ny resaka tsy fandriam-pahalemana indray, azo lazaina ho tsy miteraka olana loatra amin'ny asan'ireo mpilatsaka tsitrapo izany. That does happen from time to time. Most of the issues. Yeah, misiana zay kindraindray efa nisy mihitsy ny hoe tratram-bangary paosy, tratram-pamakitrany sy sisa. Teny efa nisy ny hoe noho izay antony resaka fiarovana izay dia nanafohina fitoana ny janonana teto. Fa ny ankabeazany tena afaka niaina tsara araka ny tokony izy, namita tsara ny andraikitra izay nidirany teto. Maneho ny fahatsaran'ny Amerika miasa ho an'ny hafa amin'ny fametrahana fampandrosoana ny Peace Corps, hoy ny Masuivo Robert Tiamate. Fely ranon'ireo mpilatsaka tsitrapo amerikana rahateo ny anompo ny vahoaka malagasy ary zara-mpo madio ny kolontsaina amerikana. Our Peace Corps volunteers are representatives of America. And they represent themselves to the people of Madagascar. Ny plasaka sitrapo moa izany dia misolo tena ny vahoaka amerikana, misolo tena ny Amerika. Fa ny tena ko tamin'ny Mahamasivoana dia misolo tena ny fitondrana sy ny mpitondra amerikana. Dia misy fifanakalozana izany eo amin'ny traike fananana, ny kolontsaina, mifankafantatra kokoa. In the field, the domain of agriculture and health, but they have. Nanao fanambarana kosa androany ny solotena ny ireo mpino silamo eto amintsika tamin'ny alalan'ny cercle de réflexion intermusulman manoloana ny fikasan'ny ministeran'ny fanabeazam-pirenena anakatina ireo sekoly koranika eto amintsika. Fanavaka vahana sy fanaovana amin'izany tsindrila ny finoana silamo anatrehan'ireo finoana hafa no andraisan'izy ireo ny fanapaha-kevitra izay noraisin'ny ministera ny fanabeazam-pirenena. Mikasa anatanteraka fivorim-be nasionaly ny fikambanana silamo eto Madagasikara raha toa ka tonga amin'izay fanakatonana an'ireo sekoly silamo ny fanjakana raha ny fanazavana izay voarain'ny Rindra Tahiry sy Doda Rahajarinjato. Tsy voavaky ny misitra Paul Rabary ireo sekoly mponina silamo sy ireo sekoly manokana mampianatra ny Coran raha ny fanazavana izy ireo. Mangataka ny anamarinana sy anaovana fanadikasika ireo sekoly manana fifandraisana amin'ny finoana silamo rehetra araka izany izy ireo izay ambara fa mampianatra ny Coran any an-tsekoly. Tsy maintsy misy foana ho ny manara-dalàna, tsy maintsy misy ny tsy manara-dalàna. Fa le izy nge tsy any, fa le izy nge tonga amin'ny hoe tsy azo mena fa azo an-dalana intsony ny sekoly mampianatra ny Coran eto Madagasikara. Zany hoe manomboka amin'izao zany tsy hisy sekoly omena lalana intsony eto. Amin'ny fikambanan'ny silamo eto Madagasikara dia tsy vahaolana ny fanakatonan'ireo sekoly silamo na ireo koranika ihany koa na ireo sekoly mpanabeazana tsotra mandala izay finoana silamo izay raha toka ny firoboroboan'ny finoana silamo amin'izao fotoana no olana. Tato ato aloha tsapa tokoa e, fa ny anazo vahana teto amintsika io resaka diabolisation ny silamo io zay tonga mihitsy amin'ny fiheverana fa hoe ny islamo na ny musulmane no danger, zany hoe loza mitatao indrindra amin'ity fiarahamonina sy firenena malagasy ity. Ka zay zavatra zay a mifampitohitohy daholo zany ireo zavatra rehetrarehetrareo. Mikasa anatanteraka fivoriam-be nasionaly izy ireo raha toka ho tonga amin'ny fanakatonana ireo sekoly silamo izay samy hafa tanteraka amin'ny sekoly mpampianatra ny Coran ny fanjakana. Oka hiara hidinika ny mpitondra fivavahana na ny finoana misy eto Madagasikara. Tsy anavahana io satria isika na izay ny mahafantatra koa hoe ny fiangonana zokiny te hagnirikiriko ny fiangonana zandriny. Ho anay zany aleo amina plateforme anankiray dia midiscute ny finoana sy ny fivavahana eto Madagasikara.
misa inambini fulratia ivna iro sekulia ya ini mistera mfana biaza pirenena usekul koraniki ni mistera iza mbula onatun fana diadina tanterak amzoftun. Artia warini zai fana diadina zai vometi isi ni fana katuna na raisi araki ni fana zavana zai fana itna tamtike tetuyani umali. Falafa mavao afa tateraka kosa indray raha ny antotany isa eratany dia mahatratra 3700 isataona ny olona maty vokatry ny loza any amin'ny toeram-piasana antotany isa izay navoaka ny birao iraisam-pirenena momba ny asa raha ny eto Madagasikara aloha dia tsy misy ny antotany isa marina mikasika izay saingy efa misy kosa ny ezaka izay ataon'ny BID miaraka ny ministera ny asa eto amintsika hijerena ny tena antotany isa marina tanjona ny isoroana ireo loza mitrangina ny ivon'ny toeram-piasana araka ity fanadiadiana manaraka izay entiny miora miarijatovo sy stefan rakotomalala amintsika ity mbola manodidina ny 250 ihany ny tany fiahiana ara-pahasalamana eny anivon'ny toeram-piasana eto amintsika raha nitatitra nataon'ny ministeran'ny asam-panjakana ny asa ary ny lalàna sosialy isan'ny ezaka nataony ao anivon'ny ministera arak'izany ny manisa sy manaramaso ireo orinasa tsirairay hahafahana amin'izay ireo tsy manara-dalàna aorianan'izay kosa isy ny fepetra ho raisiny eo anivon'ny ministera izany rehetra zany moa dia mety afara mihitsy amin'ny sahazomena ny toeram-piasana izay tsy mampihatra an'izany fiahiana ara-pahasalamana eny anivon'ny toeram-piasana tsirairay avy izany raha ny antotany isatrany 3700 isan-taona no maty eran-tany vokatry ny loza mitranga any amin'ireo toeram-piasana samihafa raha ny eto Madagasikara aloha tsy mbola misy ny antotany isa marina ho amin'izay fa na izany ara tanjona ny isoroana ireo loza mety hitranga raha ny orinasa lehibe indrindra ireny zone franche ireny satria misy fenitra tsy maintsy arahany ireny zone franche ireny a dia efa mipetrapetraka daholo ny resaka aloza sy ny resaka fahasalamana ao anatiny ny orinasa fa na izana jany ara misy ireny orinasa madinika na orinasa salatsalany ireny izay ao anatin'ny secteur informel ny azo ilazana azy satria tsy hita sady tsy voasorotra ao anatin'ny orinasa misy eto amin'ny misoratra zany misoratra any amin'ny fanjakana ireny orinasa ireny ka tsy hitanay hoe tsy mbola vita zany ny fitsirianan'izy ireny na izana jany a misy ezaka atao ihany ataon'ny inspecteur du travail sy ny contrôleur du travail a mikasika an'izay fijerena akaiky an'ireo orinasa rehetrarehetra ao anatin'ny secteur informel ireo totosandroany ny fanamarinany andro iraisam-pirenena momba ny fiahinany ara-pahasalamana eny anivon'ny asa ny vohitra tamin'izany ny fampatsiahevana ireo tombontsoa samihafa tokony hananan'ny mpiasa rehetra nanamafy ny fiara-miasany tamin'ny fitondram-panjakana malagasy ny birao iraisam-pirenena momba ny asandroany indrindra eo amin'ny famolavolana antotany isa marina mikasika ny fiahinany ara-pahasalamana eo anivon'ny asa mba hanatsarana izany eo amin'ny lafiny kolontsaina indray kosa tsy horonantsary politika fa miresaka ny zava-misy eo amin'ny fiarahamonina ilay horonantsary 2018 gisa mainty raha ny fanazavana nanolotra fanazavana makasika izay moa ireo mpamokatra ity horonantsary ity ary nilaza fa mifono anatra izay horonantsary izay miora miarinjatovo sy stefan rakotomalala hatrany no mitondra amintsika ny vaovao sy zany naseho tatava nylaisany olona fenarazo atao sarotakonde tia niteraka resabe eo anivon'ny fiarahamonina ilay horonantsary malagasy vao nivoaka ny herinandro teo mitondra ny lohateny hoe 8:30 gisa mainty misy ireo milaza fa horonantsary politika izany noho izany ary dia nampiantso ireo mpanao gazety mpikirakira ny lafin'ny politika ny trano famokarana ary nampiseho izany horonantsary izany mivantana amin'ny ankapobeny mahintsy ny voalaza anatin'ny horonantsary dia ny fanehoana ireo efipetsy sy adalàna fanao ny mpanao politika saingy mitondra anatra kosa eo amin'ny fiarahamonina sary mihitsika natao anabiazana ary ny fanabiazana tsy de hoetreretina foana hoe ny ankizy ihany ny tokony biazina fa zay rehetra tsy manaraka ny atao hoe fiarahamonina tsara de biazina de nanabiazana ny rehetra io a voarakitra ao anatin'ny horonantsara ihany koa ny fanentanina ny fiarahamonina amin'ny tokony hanaovana fitsaram-bahoaka mahintsy ihany koa ny voalaza ao anatin'ny horonantsara
indraindray miaingy amin'ny zavatra hita no amoronana, fa indraindray koa ny zavatra miforonam-pahokatra sinema lasa eny amin'ny fiarahamonina. Ka aminay zany le izy a ny zavatra tsotra dia zao hoe ohatrany hoe afaka misintona leso no amin'nyfony rehetrarehetra. Na eo aza izany feno atsikana sy fitantainana ny horonantsary valo ambin'ny folo sy roa arivo Gisa Mainty izay lalaovin'i Francis Turbo, Gegera Samoely, Radafy, Ralay, Silenevo ary Vero. Mariana fa hoaverina alefa etsy amin'ny Ritsa sy Rexa ity horonantsary ity amin'ny voalohany volana Mey ho avy izao. Mba tsy ho Madagasikara mahary fa intsony ny resarin'olona fa Madagasikara mandroso fanakarena! Izay aloha ny teto an-toerana ivernetiantsika rehefa iresaka ny fanatanjahantena, fa izao aloha vaovao avy any ivelany any Londres. Misy dimy ireo olona no samborony mpitandro ny filaminana tao Londres androany. Ireto farany izay no ahiahin'izy ireo omikionkionina asa fampiroroana. Fanadidiana vetrany. Plusieurs arrestations liées à des soupçons d'actes. Tanora miisa telo, enina ambin'ny folo taona sy roapolo taona ary vehivavy iray telo ambin'ny efapolo taona no nosamborana mpitandro ny filaminana tao Londres ho malalaka misy. Ankoatr'izy ireo dia vehivavy iray hafa izay namana ireto farany no voatifitra ka naratra nandrindra ity fisamborana ity. Nentina teny amin'ny hôpitaly moa io vehivavy io ary ambenany mpitandro ny filaminana amin'izao fotoana. Antony samborana azy ireo ny ahiahy momba ny fikonokononana asa fampiroroana eto Londres. Semaine à Londres, nos pensées vont aux victimes et aux survivants de cette journée horrible. Taorian'ny asa fampiroroana nitranga teto Londres herinandro vitsy lasay, mbola tsy mety afaka ao an-tsaina ireo olona maro be namony ny aina nandritry ny andro iny. Androany dia te hanome tokony vahoaka fa efa manao izay faraheriny amin'ny fampandrina ny fahalemana ny mpitandro filaminana rehetra manerana ny firenena mba tsy hiverenana izay asa fampiroroana izay intsony. Mitoetra ny fisamborana ireo olona mampiaya. Oy Nel Basu, tompon'andraikitra eo anivon'ny sampandraraha miady amin'ny asa fampiroroana eto Londres. Ny alakamisy teo dia lehilahy iray fito amby roapolo taona ny rongo antsimarantra izay nampiaya ny mpitandro ny filaminana no voasambotra teo akaiky ny parlemanta. Toerana izay nitranganyilay fanafiana ny roa amby roapolo martsa farany teo izay nahafatesana olona miisa dimy ratsy ahivina. Son auteur avait été abattu par la police. Fa ao Macedoana kosa indray dia nitrangana fifandonana teo anivon'ny antenera-pirenena tao Macedoana. Mpanao fihetsiketsehana anjato ny teo eo izay manohitra ny fifidianana filohan'ny antenera vaovao no niditra ankeriny. Naratra vokatra izany moa ny mpitarika iray avy amin'ny antokom-panohitra. Fanadidiana vetrany ary. Taorian'ny krizy politika naharitra teto Macedoana ahiana ho lasa adiboky ny fifandirana mitranga eto an-toerana amin'izao fotoana. Ny antsony rehetra indrindra ireo antoko politika mba hotoany ny filoha Macedonian. Omaly anefa dia nisy ny andiana mpanao fihetsiketsehana anjatony teo eo niditra ankeriny tao amin'ny antenimiera-pirenena izay manohitra ny fifidianana ny filohan'ny antenimiera vaovao. Naratra vokatra ity fifandonana ity moa ny mpitarika iray avy amin'ny antokom-panohitra Zoran Zaev. Nanao fanambarana manoloana ity zava-nitranga ity avy hatrany ny filoha Macedoniana George Yanov. Ao anatin'ny fifampiresahana sy ny fanajana ny lalam-panorenana ihany no hafahana mamany olana rehetra. Izany indrindra no iantsoka ireo lehibehina antoko eto anivon'ny antenimiera ho avy eo amin'ny Brog iresaka sy fandamina momba ity zava-misy amin'izao ity. Hatramin'ny fifidianana tamin'ny volana desambra farany teo, tsy mbola nisy ny marimaritra iraisana hita treto amin'ireo antoko. Samy tsy mbola nisy nahavita nanangana governemanta avokoa hatramin'izao na ny antoko ankavanana izay nitana ny larana voalohany na ny antokom-panohitra sosialdemokrata. Izay no mahakasika ireo vaovao avy any ivelany fa hiverina eto an-toerana kosa indray isika ao anatin'ny vaovaon'ny fanatanjahantena. Niditra tamin'ny lalao ampahefadalana androany tontolo andro teny amin'ny lapan'ny fanatanjahantena Mahamasina ny sokajy lehilahy teo amin'ny fifananana ho an'ireo sekoly ambony sy oniversite na ny Smatrine. Nanaraka izany akaiky Andry Lalaina Andriamasy sy Zora Andriatsalama. Ny ady amboalohany ity lalao ampahefadalana fahatelo ho an'ny sokajy lehilahy eo amin'ny Smatrine na ny fananana ireo sekoly ambony sy oniversite andiha faheny na taranja basket ity. Lalao izay ny fanandrinany iskama miakanjo mena tamin'ny GSI manao fanamiana miloko volondavenona. Nezaka nohitra ny Rijoma sy ny tariny mpianatra ny GSI saingy tsy naresy andry Rajo Tahina ary noe sy ny ekipany mpianatra avy eo amin'ny iskama. Telo amin'nyzato no sivifolo no nivoan'ny iskama ho mpandresy. Teo alohany io dia efa tany amin'ny ampahefampotoana fahefatra ihany koa voatafivoakana anoloanany esmia ny eskama. Raraka tao amin'ny ampahefadala androany koa ny ekipany eska tompon-dakafarana teo amin'ny Smatrine
tsy nampoizy maro satria tamin'ny isa mazava no indrehan'i Ronaldo sy ny ekipany nanoloany ekipany eny aminy. Mbola ao anatiny lalao amin'izao fotoana fandonany Texas sy ny Uprime, lalao izay tena miady tokoa. Mazava azy fa hiditra amin'ilay manasa-dalana avokoa ireo ekipa efatra tafita ho amin'izany. Iara-dalana amin'ireo koa ny ilay manasa-dalana koroa eo amin'ny sokajy vehivavy. Samy mbola tafita ho amin'izany ny NTH, CSK, tompon-daka farany sy ny MGAM. Ny alado avy izao no anaovana ilay famaranana eny amin'ny lapan'ny fanatanjahantena Mahamasina ihany. Izay no manakatona ny tapany voalohany ny LGD ho an'ity andro an'ity. Ireto indray ny miandry antsika afaka fotoana fohy. Nantaniana ireo izay sendra ny mikro an'ny LGD ary ao anatin'ny hoianao hoabolana mahakasika ny asa izay fantatra izy ireo. Ao anatin'ny zanam-pandarana tosika kosa indray no anarantsika ny tohin'ireo famahana ny olan'ireo mponina teny Imamba Cité sy Imamba Tanàna Soavymasoandro. Ary ao anatin'ny vaovao hafakely kosa no anarantsika ny mombamomba ity renim-pianakaviana izay tsisy tanana anankiroa ity nefa dia mavita mikarakara ny zanany sy ny tokantranony samirery. Ireo rehetra ireo no mbola anasana ianao tsy saraka hatrany amin'ny LGD fa isento minitra vitsy ao anatin'ny dokam-barotra dia miverinety indray Rija sy Rajao. Ny tena kosa dia mametraka ny veloma ho amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko. Tapany faharoa ny LGD manomboka eto izany ary dia tenako sy tsara farano miaraka aminareo. Manao any ianao? Ia, araka izao hitsao salama tsara dia mirary anareo toy izany ke tompoko. Ia, teniteny foana ary. Vaovao maresaka? Ie, iresaka kely mikasika an'le Peace Corps. Zareo amerikana manao asa soa sy fanasaovana dia amintsika ty tanora daholy. Ny zavatra tena mampihetsi-po aloha zany dia mahita ny hoe vahidy avy any amin'ny taniny ihany izy a, dia tonga eto aminao eto izy a, dia ny fianarany an'la teny malagasy zany, la teny pirenena eto amin'la tany izany a, dia vahidy efa mampihetsi-po ahy. Efa misy aja zany fa zaho any zaotra considération zany mety ilazana azy hoe matoa izy a firenen-dehibe ohatranyireny tonga tia dia apetra ny maha firenen-dehibe azy a, fa mianatra ny teninao izy dia mianatra ny fombanao izy ary vao mainka tena mampihetsi-po anatin'ly sady mahafaly dia zao hoe mizarazara era Madagasikara zao zareo ireny zay miasa any indroy a dia mino ianao maromarina an'izany fa teny an-tandroy no tena haindrina ankizy ireny. Zay miasa any ambetsy misaraka dia teny betsy misaraka betsy leo teny tsy mety ohatrasan'izany. Fa zay miasa any nefany ka tonga eto Antananarivo a dia sahirana amin'ilay teny ka tsy dia mampaniny izany fa natao hiasa any amin'ilay faritra zareo dia tena mahafinaritra be dia mampihetsi-po satria misy angery olona vazaha tonga eto amintsika eto mipetraka eto 20 taona 30 taona fa tsy mety miteny gasy mihitsy zay tsy fantatra hoe inona ny ao an-tsainy a na inona ny ao an-tsainy a fa dia tsy miteny gasy izy vera nyfahafanambaniana anazy vera miteny gasy izy sahoana anazy ny asa kasika ny sekoly koranika eritreritra hoe sao dia tokony ianao varavarana misokatra ihany ny sekoly koranika zany ampahafantarina ny mpanao gazety zany ampahafantarina ny olona rehetra hoe tongavinareo raha hijery dia mahita hoe sahala amin'ny ahoana ny sekolina iato inona sy navina ampianarina iato fa zay ny tokony ho fantatra ny olona rehetra aloha dia mandeha ho azy ny zavatra rehetra. Ny zava-misy manko zao misy sekoly zany zao a eto Madagasikara sekoly katôlika fa misy zanaka protestanta mianatra ao ary misisika hianatra ao mihitsy dia misy ihany koa zaza mpianatra katôlika ny antokom-pinoany fa mianatra any amin'ny protestanta dia misy culte ao na ao amin'ilay katôlika na ilay protestanta fa matematika, fizika, chimie, tantara, teny malagasy, teny frantsay, teny anglisy ampianarana daholo ihany izy rehetra. Ka raha manao ohatran'izay ko izany any amin'ny silamo tsy hitako izay tokony hanakatonana anazy fa angambany a misy zavatra tokony ahitsy angamba anao anjara ministera moa manao an'izay satria andraikin'izay izy ny tokony andraikitra voalohany zareo hoe tsy misy izay tsy misy ilay fampianarana an-taranja hafa ilay ahiany zareo amin'ilay sekoly koranika io izany fa tsy sekoly silamo zay ndreo manko zavatra hafa fa zay ny zavatra tokony atao hoe mba manaova reo vavarana misokatra dia mba mandrosany olona iresaka kely tilikambo tsika
Misy tilikambo raha karaha vaovao ny orina eto Madagasikara eto Antananarivo eto. Taitra be mihitsy aho nahitan'ilay izy dia ka nizo azoko ihany ilay vaovao a etsy Ambohimanarina etsy a misy fiangonana zay FCKM zay a Ambohimandroso Alpha sy Omega ao ambadiky ny tsena misy azy a fa sarotsarotra ny lalana amin'iny ambadiky ny tsena iny azony efa be dia be mpivarotra fa ny tena lalana mety amin'izao a dia avy aty Ambodivony kely ety Ambohimanarina aty aty amin'ny arrivo hôtel aty a dia miakatra ao ambadika ao a kisilasila zay ilay toerana taloha efa tao amin'ny fiangonana io a fa sahirakirana mihitsiny vo tonga any amin'ilay toerana dia fadimy amby folo taona an'la vondrona fototra laika zany dia nanapa-kevitra fa anao tilikambo ry zareo dia nataon'la tilikambo dia io tilikambo a mifototra aloha any ambany any dizany hoe tsy misy tilikambo mihitsy zay teo misy ihany nisy any fa tena efa tena makafaka efa tena sahirana be mihitsy efa tena manala baraka raha filaza azy e fa dia nanao izaka zareo dia nandeha par étapele izy a nandeha nifototra aloha dia io zany zao ny vatan'la tilikambo lasa brown eo ambadiky io teo anatin'ny tilikambo io mirohatra amin'ny fitaratra izao dia mitoy ihany lay izy nakariny zareo ihany lay izy a dia misy an'io tena ouvrage métallika mihitsy io vy io vatany manaraka eo ambony io dia io nataony zareo hoe tranona lakolosy mialamaina zany aloha mpangalatra lakolosy eto ary mety efa lakolosy elektrônika koa nge dia ao anatin'io e dia io a nataony zareo hoe vatana tranona tilika tranona lakolosy a dia ao ambonin'io amin'izay voanasiany zareo aniny io zany zao lay tranona lakolosy hoe vita izy io a dia iny ambony iny a natsony zareo hoe laingony laingony dia hotokanana rahapitsy ry olo la tilikamboa voaray tompoko nyfanasana fa asana ho afaka hohanina tsy zany kitike zatra mahavarinana mihitsy efa ohatra moa e dia ohatra ohatran'izao nyfandehany a tena lasa endrika anankiray tena mahafinaritra be mihitsiny a fa ny tilikambo moa zany ho an'la fiangonana dia borina io e borinan'andriamanitra io zany hitiny ilazana mponina manodidina hoe efa lasan'andriamanitra izay eto amin'ity faritra tya fa aza mitaditady repera hafatsony nareo fa nazanatsany aza dia aingo ny tanàna zany la tilikambo na any ambany voatra anazy a dia ny tilikambo zany no avo indrindra dia io aingo ny tanàna io dia ho an'ny olona zany zay amontsy tanyrazana dia mipotra eo amin'ilay avoana dia mahita ilay tilikambo a dia misy fifaliana angezabe any anatiny hoe oh tonga ihany ary rehefa andao indray izy dia eo amin'ny point ihanitro izy no mijery farany ilay tanàna hoe velomandray aloha fa dia manaraka indray dia akoatran'izany a dia vakoka tompoko ny tilikambo ny tilikambo a ninonina tokom-pinoana misy an'la eo amin'la tilikambo io tsy misy lalàna mihitsy mipetraka manao hoe tsy maintsy sala amin'izao ny tilikambo ajoro eto a rehefa zao ny tokom-pinoana eto fa la olona ao anatin'la fiangonana zany miaraka amin'la mpitarika eo na môpery io na paster io na presbitera io a ary zareo mamolavola hoe andao ataontsika ohatra izao dia vakoka mihitsy ilay izy a dia rehefa vakoka zay ilay izy a dia lasa zavakanto dia fifaninanana zany ny manao tilikambo zay mahafinaritra tsara endrika tsara bika nefa ihany koa mateza ary tia ny tena zava-dehibe amin'ny tilikambo ny tilikambo any ambany vohatra any dia izy ny toerana avy indrindra eo an-tanàna dia eo a tsy maintsy asiana fandrom-baratra dia ny varatra zany raha ohatra ka misy mitady hamely ny tranon'ny olona eo an-tanàna dia any amin'ilay tilikambo a no mahazo azo meloa satria ny trano mbola iva fa ny tilikambo a avo a dia any amin'iny tilikambo iny a no mandeha meloa ka raha manao tilikambo zany a ny fiangonana dia manisy fandrom-baratra eo aminy dia sady miaro ny fiangonana izy a no miaro ihany koa ny tanàna sy ny olona manodidina amin'izay resaka varatra izay sotra anao mitondra an'izay ny tilikambo la naseoko teo iny zany telo amby roapolo metatra ny aviny avy ihany zany telo amby roapolo metatra ny aviny a roa taona ny nanaovan'ry zareo an'la asa ary dimapolo tapitrisa ariary a no lany tamin'ilay izy tsisy tsy nataony zareo na nanao fampisehoana niaraka tamin'ny Rajakatina Armeliki Joseph Dafy nanao sakafo nanao opération chocolat sy ny karazany niaraka tamin'ry Vamaga Ospela zay zanaky ny fiangonana ihany moa fa dia vita e nafinaritra fa dia oriny ny vokatra zay tanatin'izay roa taona izay zany ianao no mivezivezy naka sary sa tsy sary vonomeny zareo anahy reny fa raha pitsa ny ezaka hoany mba hiaka ny saro anahy manokana sotra anao iresaka ho ianao ndray sika
efa manakaiky ny fety ny asa voalohany volana mea ary ny androany manokana dia natokana ho andro iraisam-pirenena ho an'ny arolozan'ny asa izany hoe ny tsy aivina isaky ny 28 ny aprily izay arolozan'ny asa izay mifandray amin'izay rehetraizay indrindra ny hoy ianao any ity androany ity milaza hoabolana resaka asa fantatrao ny abolana hitako momba ny asa zao dia ny asa vita ny fampitsarana hoabolana momba ny asa ny asa atao ny asa atao ankira vitatsiana atao dia ny asa no mahalelany mahaolona satria raha olona tsy manana asa zany dia azo eritreretina hoe toy ny olona hoe raha eo amin'ny fiarahamonina dia mety ho maivana ihany satria ny asa no ivelomana dia hoe ny asa vita ny fampitsarana tsy hoe asa vatitrano tsy vita raha tsy fanakonana ohatr'zay fa mety afaka zavainao kely ve ny ny asa vatitrano ve hoe ny asa vatitrano tsy vita raha tsy fanakonana satria ilay izy efa toa dia aperina asy ianao tsy afaka hiandriandro mihitsy ianao hoe rahapitso indray na ohatra zany fa tonga dia hoe ndo le reto fa raikitra tia fa sady misy rano dia fa raikitra ny any ny asa rehetrarehetra ay vao bolomoma ny asa favolombelo mibainga amin'ny piasa ah no favolombelo mipiasa mibainga ka zay ohatrany hoe ohatra hoe raha ohatra any ambanivohitra zany dia raha ohatra misy tamimbary zany na ohatra hoe anao dia raha ohatra misy bandy mivadika mibainga mivadika zany hoe dia ohatra hoe efa nisy olona ny asa zany teo dia ohatra hoe efa vita zany le asa asa vadidrano tsy vita raha tsy hifanakonana ny asa tsy mba tsaraina ohatra ka hoe rehefa manao asa zany ianao dia ny olona manko amin'izao rehefa ohatra ka hoe misy zavatra teny atao dia be vava daholy dia ny akabe azany tsy tanteraka le izy anefa fa tonga dia lasalasa fotsiny sady voka ny lasa manala baraka dia mahazy hoe ny asa tsy mba tsara ianan'izay a dia ohatra ka misy zavatra tianao kasiana atao tsaratsara koa raha ohatra ka hoe tsy miteny ianao fa aleo le izy andeha ho azy any dia rivokany le fahitan'ny olona le izy a dia tsy olo ty zany mahavita tsara ohatraohatr'izay asa tao akira tao vitatsiana tao angambany hoabolana momba ny asa zany mindranangady lohataona ka maniraka ny tompony asa zay zao zany zao midika hoe raha hoe kamokam raha hoe tsy fantatry la tompony zany hoe tokony asa izy dia misy mindranangady dia maniraka anazy asa koa iny misy anakiray ity tatra ny falasaiko isa teto ihany izy ity ny asa vatitrano aloha ireo olona dia misy tanimbary zany a ny tanimbary rehefa asaina dia tokony horitina aloha la rano fa raha tsy zany sarotra be miasa azy dia rehefa ritra ny rano a zay vao mory amin'ny miasa azy fa rehefa tsy ritra ny rano a dia iny miaraka miasa zany ianao a ao anatin'la rano iny a zay mba hainjana be an'lasa vatitrano dia misy obolana anakiray teto ny lazana ny olona titena hoe raha tonga ny asa vadidrano avako daholo mamo sy merina fa rehefa tonga ny amalimbosira tsy manakavana fa tsy ny maty aho zany hoe rehefa isakafo zany tia matsiro dia lazainy fa tsy manana anareo avana fa nahrery ity fa rehefa tonga ny asa vadidrano manahirina dia lazainy fa avany daholo ny olona rehetra fa tadympanampy izy amin'izay mantsy fa ndraindray tamin'ilay hoe asa vadidrano tsy vita raha tsy fanakonanaizay betsabetsaka ihany nahita marina teo fa volombelon'ny mpiasa ny bainga voavadika anisan'ny voatonina teo ihany koa zay a marina avokoa ary tena betsaka ihany ny hoabolana momba ny asa haitsika rehetra ao anatin'ny izay asa ihany koa ny asa vita ny fampitsarana ve izay efa nampiasaina politika ihany koa ka nalaza be mety hoe zay na tonga azyny verimberina kely tamin'ny fanontanianareo teo a ny asa natao ankira tao vita tsy natao anisan'ny nisy ny teny teo moa zay anisan'ny malaza ihany koa zay amin'ny fampiasana ny teny hoe asa ivadika anatin'ny tosika arytsika ny tosika izay iverenantsika kely amin'ny fangatahny retomponina etsy soavy masoandro reto izay manana olana teo amin'ny jiro tsy misy jiro avokoa ny ankamaroany ireo faritra rehetra reo trano rehetra eo amin'nyity faritra ity ary dia nietsiketsika izy ireo ny tady ny vaaolana mbola ao anatin'ny fitadiavana ny vaaolana ao anatin'izay ny fangatahna zay tsy maintsy alefa eny amin'ny jirama fangatahna iarahan'ny mponina rehetra izy ity
Amin'ny dimy ora arivo izao eto Mambatanana, araka nefa ny fampiresahan'ny lehiben'ny fokontany eto an-toerana, taminay sy ireo mponina i Mamba dia tonga ny fotoana hanaovana ny dingana amin'ny fampidiranjiro eto amin'ity tanàna ity. Vonina ary iroso amin'ny fangatahanjiro izy ireo. Dia androany izany tsika anao engagement karazany hoe fifanekena. Fifanekena io a izay olona rehetrarehetra manana etaeta zany a ampidirana an'le jiro zany hoe tsika rehetrarehetra zany a efa voalazantsika tamin'ny voalohany mba efa manaika ary manaiky zany a amin'le hoe fampidirana an'le jiro a. Dingana roa no arahana amin'izany fangatahana izany. Ny voalohany dia izao fanangona tsony izao, tsony izay voalaza ny jirama fa ilaina hanamarina ny fahatena mariporitra sy avy amin'ny mponina mihitsy ny fangatahana. Tsy misy anefa ny isa farafahakely enjehina fa arakaraka ny isan'ny mponina mangataka kosa no mety hahamora ny sarany aloha amin'ny fametrahana jiro. Zany matoa manao an'izao sony izao a efa ela dia ela tokoatran'izay mba tena maniry zany hoe ahazavy e satria ny fiainana mba mila fandrosoana. 20 taona mahery zao a nefa niainana iteto amin'ity tanàna cité Mamba ity nefa ny a maizina jiro petrôla no ampiasaina dia mba maniry zany zay mahita ny manodidina anay mazava zany zay mponina e. Zay zao raha ohatra ka hoe amin'ny andro alina zao ilainay zany ilay izy satria mbô hoe ansécurité anay amin'le hoe fiarahamonina zany e. Ny ankizoko indraindray mbô mila hoe milalao izy mandra-patonga ny amin'ny valo sasany alina nefa ny amin'ny enina fito dia efa miditra antrano. Aorian'izay rehetra izay dia izao entina aty amin'ny firaisana fahadimy izao indray ilay taratasy fangatahana fampidiranjiro izay natao fotokopia. Tsara ny manamarika fa 70% ny isan'ireo olana nosony io isa io izay ilainy eo anivon'ny jirama ahafahany maminaviana ny herin'ny jiro ampiasaina ao amin'ny tanàna io sy ny fomba anapariahana izany. Atreto aloha dia miandry ny tompon'andraikitra nosony ireto taratasy ireto, sony izay tsy maintsy ilaina amin'ny fanatanterahana ny dingana manaraka. Tsy inona akory izany dingana izany fa eny amin'ny jirama. Tonga aty Soamatsara zany ny taratasy dia miandry zany ny valin'ilay taratasy hosoniavin'ny tompon'andraikitra eto amin'ny boriboritany fahadimy. Dia manamafy koa zany eto mbola manao antsoavy ihany zany amin'ireo malala tanana zay mbola afaka zay anampy sy anosika ho an'ireo mponina ao anatin'ny sektera i Mamba io. Zaho mahita potoan'ny jirama be dia be any amin'ilay Mambako hitako amin'ny sary io. Zao aloha zavatra tsikaritra voalohany zany a ny fahitany jirama an'ireny'le anarana be dia be ireny zany zao a dia efa midika aminy manana client be dia be vaovao tsika izany a dia ho avy jiro eny aminareo fa azoko antoka raha ohatra ka ampiny ny azo ny herinaratra tokony fampisarana. Zay anankiray, zay ny fomba fijerin'ny jirama. Fa faharoa tranga ihany ko satria nahita jiro be dia be a teny a tamin'ilay sary teo poteau ho zany sao dia tamin'ny fotoanandro natongavan'ny jirama tany a dia mbola mipetrapetraka fotsiny tsika aloha dia nijorojorotsika dia tsy ndara misy an'izany mantsy hoe tairina n'olo le ho avy ny jirama e dia ohatra hoe aiza ko zany ve dia ho marina inona akory no avy eo dia tonga le jirama dia ny olona zay taitra tonga dia maka compteur zay taitra dia maka compteur dia misoratra anarana fa ny sasany mbola tsy inona akory efa lasa le jirama lasa ny tanàna hafa le compteur zay tsika mianakavy sy hoe zay tompoko anao zay tompoko anao dia zay a mety antony anankiray a mampataraka atsika io efa be dia be manko ny projet zay nampanantenany antsika fa tsisy tanteraka dia lasa manana fomba fisainana ohatran'izany ny olona io ndray ve zao tsy resaka fotsiny politika io lasa la zavatra veo zay fa ary zay ahoanako ianao taraiky ny anana zavatra misy ireo olona dia zao rehefa misy tonga eo an-tanànanao ninoninona navaiza navaiza raiso foana aloha fa rehefa voaray io zay vao ty tsy ilaiky rehefa aveo
fa no mamerina niny raha iverina sarotra be io moa zany mbola rahantsika ihany ny fanazavan'ny jirama misy ny metotoiany izay a fangatahana napetraka izay ho rahantsika akaiky ihany koa ary tsy maintsy hoentina amintsika atao anatin'ny tosika hatrany ny asolita indray anisan'ny olona atao hoe hafakely ity hoentina amintsika ity a ramatoa anankiray izay azo lazainy hoe nisy fahasembanana kanefa dia manohy ny fiainany andavanandro betsaka ihany ny hafakely takizay nentina tamintsika teto a anisan'ny tena miavaka ity ramatoa iray ity a satria dia tsy manana tanana izy kanefa mahavita mitaiza soa aman-tsara mihitsy ny zanany izay mbola kely dia kely Efa fito amby roapolo taona izao I Miriam Jaro no niaina tsy nisy tanana sahala amin'izao. Araka ny fitantarany dia tsy fahatomombanana hatrany amboka mihitsy no nahatonga ny toe-batany toy izao, lehibe tsisy tanana. Fito amby roapolo taona izy ankehitriny ary efa mananjanaka iray. Voatera-baovao aingana. Tsy nametrak'olana amin'izay tsy fananany tanana izay mihitsy anefa I Miriam teo amin'ny fiainany fa niezaka hatrany niaina tahaka ny olon-drehetra. Araka izao hitantsika amin'ny sary izao dia izy avokoa no miandraikitra ny fikarakarana anjanany sy ny ao an-tokantranon'izy ireo manontolo. Eto izao dia izy ihany no manolo ny tatin-janany amin'ny alalan'ny tongony na mampinono azy I Miriam dia ireo tongony ireo ihany no miasa izany hoe ireo no mibatany zanany mankeo amin'ny tratrany. Ankoatra ireo dia izy ihany koa no manasa ny lamban'izy mianakavy kely. Ny any ilany fanampiana dia ny manahy ireo lamba eny amin'ny tady. Ny sisak'izay dia izy avokoa no manao azy ny mamalona sy ny mampirin'ireo lamba. Eo amin'ny fikarakarana sakafo dia tsy mba manana mpanampy I Miriam fa izy ihany koa no manokana sy mikarakara ny sakafon'izy ireo, mitetika tongolo, mampirehitra afo sy ny sisa. Izany rehetra izany dia amin'ny alalan'ny tongotra avokoa. Ny matsaka rano izay kosa no tsy maintsy andrasan'ny vadiny rehefa mirava avy miasa ny hariva. Tsara ny manamarika fa manana maripahaizana momba ny varotra sy ny resaka ressources humaines I Miriam saingy noho itoe-batany io dia tsy misy mety mandray azy avokoa ireo mpampiasa hany ka dia naleony mikarakara ny tokantrano sy ny vady aman-janany faly izy ary mahatsiaro sambatra satria tsy misy ny mahaory azy bravo tena soa fianatra ny tsara fangatahaka le retsy maramivolona tsy manana tanana mahavita an'ireny dia anao manana tanana normal be ohatra anareo mba inona mba vitanao zay mbola manamafy tsy fahasembanana izany zendro satria tsy vitan'ilay vehivavy ara-dalan'le orinasa tsy mety maka anazy miasa fa nomen'andriamanitra talenta hafa manokana be dehibe ny amin'ny resaka fitantana amin'izaho ohatra ohatra zany tena tsy miangatra ilay andriamanitra fa ie akatsika ny mahakasika ny hafakely iny a iresaka vaovao anankiray iverenantsika kely moa zany ny actu satria atao hoe vaovao mafana ihany avy any antsiranana io tolakandro io namarana ny fitsidihany any antsiranana ny filoham-pirenena Rajaona Rimampianina taoriany ny fiaonany tamin'ireo mpandraraha ara-toekarena ny andro voalohany sy ny loham-pary andasy ny arana tamin'ny vondrona eropeanina ny alakamisy teo dia ny farana tamin'ny fiaonana mivantana tamin'ny vahoaka ny antsiranana ny diany izay iaraka izao hitantsika amin'ny sary izao dia fitsenana makotroka no nasetrinyireo vahoaka izay tonga marobe ny eno azy ny eno izay afatry ny filotany antsiranana izay ny lahateniny dia niompana indrindra tamin'ny fampahafantarana ireo tetikasa maro izay hoentina ampiroborobona ny faritany antsiranana toy ny fanamboarana ny lalana mampitoy ny Ambilobe sy antsiranana na koa Ambilobe sy Voemara teo ihany koa nefa ny afatra izay niantefa tamin'ny vahoaka sy ny mikasika ny raharaham-pirenena hoenontsika ny sombony ary dia rakety zareo zay masahiko milaza anareo fa mpartiky olanareo toko lasy vavy tahaka izany koa ny lalana Ambilobe Voemara mametoky anareo izahay fa tsy maintsy aparitka io lalanareo toko lasy vavy fitoana izao iarahantsika mandray an-tanana ny fiainana sy ny fampandrosoana ny firenetsy fitoana izao tokony ampisehoantsika ny ampompon'ny olom-pirenena tsirairay ho fampandrosoana ny firenena fotoana izao iarahantsika rehetrarehetra miaraka miray fo miray saina ampandrosoan'ny firenetsy
Mireza moa ny fanampiny vaovao mahakasika izay diany tany antsiranana izay a hoentina amintsika eto a fa ifarana ao anatin'ny meteo ny LGD. Izay a ho alefa tomboka vetrany amin'ny fanambarana avy amin'ny meteo izay mampitandrina ny faritra manoro mananjary nosy varika noho ny mety hamaroan'ny orana amin'ny faritra iny izany hoe faritra atsinanana rehetra araka ny hitantsika io moa izany Tomasy nanao amin'ny sary a fa ireo faritra nyteneny notononona teo a dia tokony hitandrina noho ny mety hamaroan'ny orana milatsaka ho an'izay tontolo andro ny rampitso izay mety hitatra hatramin'ny faritra varatra izay fampitandremana izay amin'ny voalohany volana mai io manamafy ihany koa ny avy eo anivon'ny meteo malagasy fa efa nijanona ny fanaovana ilay orana namboarina izany hoe tamin'ny fafito amby roapolo ny volana aprily omaly dia tsy nisy intsony izay tatak'izao zany ny mety ho toetry ny andro arak'ireo hifitantsika ireo ny faritra atsinanana ihany no tena isy izay orana betsaka izay ary faritra hafa kosa dia masoandro sy rahona no ifandimbidimby eo ary toliara dia alika tanteraka ny masoandro an'ny rampitso amin'ny enora sira minitra indray fa iriposaka ny masoandro an'ny rampitso ary amin'ny dimy ora sasany mahery minitra izy no ilentika izay no azambara eo amin'ny toetry ny andro izay ihany koa no azambara amin'ny logité asara mihitsy anampiana ianao ny anampiana fotsiny faraparan'ny herinandro ity somary lavalava ihany dia nataon'ny olona rehetra ireo fialambolona izy na dia fetin'ny asa ihany ary ka dia mampatsia fotsiny ny fotoanantsika ao Antsirabe a ao amin'ny ekara voajanahary ao an-tapitanana Antsirabe ihany izy io amin'ny sisiny mamboatra fiangonana ary zareo ao a dia hiaraka mitsorana antsika ny alady a fa ny alatsinainy zay a dia miaraka aminareo indray a eo atao amin'ny ekara andrasoro miaraka amin'ny fenanjely manjakaray ary dia saoranytsika rehetra niaraka taminay teto amin'ny LGD ho an'ity andro an'ity rampitso isika mbola miona eto ihany amin'ny fitora sasany veloma tompoka mandra-peo anareo Paris Sport, il y a non safidi. Mardi mars aura pissé la laouamni ligue européenne non hein. Fin ligue anacté l'année lune des hautes testiques à tout petit canami ligue 1 hein. Monaco il fait du nami Toulouse. C'était pire ça quand tu me dis qu'un petit famazavaouaz. Monaco nous Tanges nous irtiret tika Tanges. Ils ont mappé chang radiret tika concotnia 1,34 radou 8,75 en côté Toulouse. Premier cherchant les Al-Saleh, non, 4,65. Paris Sport, il y a non, ça fit. Mais la Tika Faringey, qui s'est fait quel Tika Macao Espagne? Las Palmas, si fin de l'année, Atlético de Madrid. Ma femme a dit, ma femme a mis sur Atlético de Madrid, et toi, Yulan a fait une idée, mais finalement, Manza Mazana Yankuni, adversaire, en Sachi, Yonam réalise. Anti, Atlético de Madrid, analytique, Nicotin, 1,70. La DE, Andéan Afghani, Las Palmas, Aris. Paris Sport, il y a non, non, ça fit. Faranatika en Allemagne, un tiatika en tia, Nerakami Bundesliga, Werder Bremen, il fait un ami Hertha Berlin. Ranfilar en ghetto qui prête, Werder Bremen, ils ont l'art en Faval, Hertha Berlin, j'ai plus à l'art en Fatim, Nef, et Werder Bremen, un favori, 2,15 en Cotonera, 3,41 en Cotoni Hertha Berlin. Paris Sport, il y a non sa fit. En dehors quand la tika rend niveau côte nous savent tigre hein. Tant ligue antique ça fait des Monaco Manges 1,34 en côte. Tant la Liga Atlético de Madrid en Manges. Tant
Hertha Berlin, il recorde très chargé au mamé 7,52. Il faut la île à l'ouvre quoi, ça loue et toi, 3 000 l'arrière, c'est en lui. Ramar, il est en mars 22,552. Quand vous la faites comme la loue, on a notre ami, vous n'avez pas, on a la taille ou qui m'a dit, il y a tout un petit peu comme la loue et en Paris Sport. A tchèn, j'ai à l'ouvre dans les rangs, la route en Paris Sport, en tant que petit africain, il sort en arrière, on a recaché en faran et pandaran. A man a recanjé, il faut ton éthique, non, j'ai plein de tout. Paris Sport, il y a un nom Safid. Telma, Safid que numéro 1 Malagas, nanou tchawanao teo. Don't need permission, made my decision. Ni joutori santia, ni vite vous la mène, manou tchanao, ni logité. Sardine trésor. Narana toni logité, mère comme ni sardine trésor. Am la tikoube. Savouni va ou va, metiam kousiamina. Soyez. Et parfumé avec Sahara en regardant le JT. Je bonjour, je suis Kadiab, nanoul chano teni le JT. Bonjour. Spaghetti Francia. Spaghetti Francia. Spaghetti Francia, Safid ko Safid Ntika. Bijouterie vite vous la mail. Tu gava malaga en galerie si tara la lan à mon premier étage. Bonne santé. Manoul Chawanao, ni le JT. Si paise rat plaise. Préservatif lubrifié en latex pour homme. Plaise. Manoul Chanao, le JT. Dynamique, ne t'arrête jamais. Dynamique, de l'énergie à boire, vous présente le JT. Couche, slippers, couche à qui ça? Manoul Chanon, ni le JT.